Tsy maintsy mahatanteraka ny asany araka ny takian'ny vahoaka sy ny lalàna aminy ny filoham-pirenena ho ny filo Andry Rajoelina androany tao Tomasina. Mitana ny teny nomeny tamin'ny mponin'ny Tomasina ihany koa ny tenany. Araka ny toromarika nomeny nandritra ny dia tany an-toerana farany volana aprily teo dia napetraka ho laharam-pamiana ny fanamboarana ireo lalana mampijaly ny mponin'ny Tomasina. Arak'izany, tonga nanomboka ny fanamboaran-dalana miainga eo amin'ny Jovena Ambalamanasy ka hatrany Saint Paul ny filoham-pirenena androany. Arrive mahery ireo dahalo ny lavolefina ao Morondava faritry Menabe ny volana aprily teo. Taorian ny paikady no entin'ny kolonely Fanevarson ho ny miary nampandriana fahalemana ity faritra mena amin'ny fakanan-keriny sy ny alatrombo teo aloha ity. Ankehitriny, raisina tanàna manokana ireo dahalo ireo iveriny indray eny anivon'ny fiarahamonina misy amin'ny alalan'ny famerenana azy amin'ny sehatry ny fambolena. Miroso amin'ny faradoboka ireo kandida avy amin'ny vovonana Irmar anatin'ny fiatrehanany zotra mpifidianana. Amin'ireo famorim-bahoaka ataon'ny lisitra, tomefy olona avokoa raha araka ny tatitra, mampanantena fandresena ho an'ny Irmar ny vahoaka, mazava amin'izy ireo ny lalana mizotra amin'ny fanafainganana ny asa fampandrosoana eto amin'ny firenena. Manolotra ny araba topoko lasy topoko vafy amin'ity sabotsy alina ity manasantsika mpanajana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra viva anomboantsika izany ny akony dia ny filohan'ny repoblika any amin'ny renivohitry ny faritra atsinanana maromarina kokoa ao Tomasina ao tsy maintsy manatanteraka ny asany araka ny takin'ny vahoaka sy ny lalàna amin'ny filoham-pirenena hoy ny filoha Andry Rajoelina androany tao Tomasina. Nitana ny teny nomeny tamin'ny mponin'ny Tomasina ihany koa ny tenany araka ny toromarika izay nomeny moa. Nandritra ny dia ny tany an-toerana farany teo tamin'ny volana aprily dia napetraka ho laharam-pahamehana fanamboarana ireo lalana izay mampijaly mponin'ny Tomasina. Arak'izany, tonga nanomboka ny fanamboaran-dalana miainga eo amin'ny Jovena Ambalamanasy ka hatrany amin'ny Saint Paul ny filoham-pirenena androany. Mijery maso ihany koa ny fitohizan'ny fanadiovana ny lakandrano ny mpangalana ary nanolotra mifonjabe ao fanandrama Judikaila Randrenirina sy Ando Rajandrahibe no hitatitra ny antsipirian'ny vaovao. Efa amperinasa ireo milina amboarina ny lalana eto amin'ny boulevard Raimongo manomboka eto amin'ny Jovena Ambalamanasy hatrany amin'ny Saint Paul. Lalana be mpampiasa ary mampikolay ireo rehetra nampiasa azy na moto na bisikilety na fiara eny hatramin'ny mpandeha tongotra. Tena raha mba vita malakilaky izy tiny tena marina fa marobe ny olona sahirany firifiry zao tikitiky mivadika eo misy olona maratra na reny valpaison sy anina ireny zao fa marobe olona mivadika amin'ireny amin'ireny tikitiky reto. Le machine zao amin'izao zay machine miasa eto misy karaoty mitontona misy vaky pneu azy amin'izao sy ny rehetrarehetra. Miteraka fahasorenana aloha zany le faratsy ny lalana e. Voalohany zao raha ohatra zany zao zay mbamoemba manao kiraro na ohatra zany dia tsy maintsy mivarony lasa mivata lasa hoe mivarony anatin'le fotaka zany zahay dia hita hoe tsy ala izy mihitsy zany zay. Tsy vita ny miteraka fahasorenana sy miteradoza fa manimba ny fidiram-bola ihany koa ny aratsin-dalana. Efa nihegna le course vitany satria zay zegny zay par silence zegny 12 heures de temps fogna mikandra de zay le 12 heures de temps mikandra au lieu de avita 20 courses zay par jour aller retour impolo de lasa 16 courses karahan'igny versement tsy miova le pièce moa igny efa tegna fa potika tena enjana be le izy satria manimba tômôbila le lalana nefa ny fanjakana sarotiny amina hoe fatsarana tômôbila sy ny tariny nefa le lalana manimba tômôbila. Anao manolo tsy lin blok zany anao herinandro rotila tapabolana vaovao de fa maty na pne ara maty tanora amin'le izy. Natomboka noho izany ny asa fanamboran-dalana zay mirefy 4 kilometatra efa bolana no amin'ny tanany asa amahana ny olan'ny mponina analana fahasahirana anazy ireo. Manatanteraka ny teny nomeny tamin'ny mponina teto Tomasina ray volana lasa izay raha nanao ny filakivitry ny ministra teto ny filoha Andry Rajoelina mitondra ny vahaolana tena mifandraika amin'ny filan'izy ireo no hamafisiny fa asa nankiny ny vahoaka taminy izany adidy nankiny ny vahoaka ary tsy maintsy tanterahany araka ny lalàna ary izany no tsy maintsy hidinana ifotony toy izao sy anolorana ireo asa ilainy ny mponina. Misy manafangaro hoe ny président de la république tsy afaka midina ifotony
tiava camion en vaouk, simitovi, ni président de la République, ni ulmbofidi, si ni ulmbotendi. Aza vaik tsar. Ni ulmbofidi reta, ni bentanan, ni député, ni sénateur, afa kamano fa peleza kifta topo. Aza ptovina, ni président de la République, ulmbofidi kung, président de la République. Afaka mionam vaoka, afaka manultra afutraftasa, fatsi misula afaka manakanan zani. Alo azava tsagan resak. Fatsi kende tsmets mias, zat tsmets naifutin, tsmets mresakam maire, tsmets mresakam député, tsmets mresakam sénateur, yinan mana yiran anoti, monsieur le maire, tsmets manultra afutraftasa zenatotik, sasan bedeben flupirenan fandimptewa, fatsi zavata utkanan, tsmets zavata uatult. Fanetika tsitandray hoe iza no atolotra zany be loatra le fotodrafitrasa nataontsika manerana an'i Madagasikara. Tsy ny fifamezivezena an-tanety ihany no hitondrana vaholana fa efa miroso tanteraka ihany koa nefa nadiovana ny lakandranon'ny mpangalana. Teo anelanelan'ny fitsidihan'ny filoham-pirenena ny volana aprily teo sy ny fidinana teto androany dia hita mivaingana ny fandrosony asa. Ho lalandrambelona ny toekarena ity lakandrano mire 700 kilometatra mampitohy ny avy eto Toamasina hatrany farafangana ity. Tamizana mbeta ty farany a de loto fako fenfasiky zay mahatonga antsika hoe tsy maintsy amboaritsika ty canal de Pangalana ty mandra-patonga any amin'ny pôria mba afaka afahantsika mitatitra olona mitatitra entana avokoa mety sa tsy mety e asoteraka mafy be araha mety amintsika zany de misaotra anareo ihany koa ianareo rehetra zaia miasa satria tena fako amatony no anesorina teto efa tonga eto moa tya fitaovana fanaovana dragage tya tsy amelantsika io raha tsy tena afaka mandeha ny sambo a mizotra sy misosa amin'ity canal de Pangalana rehetrarehetra teo. Toamasina no isan'ny faritra ny sitraky ireo fotodrafitrasa rehetra amin'ny sehatra rehetra voajery avokoa na ny ara-toekarena na ny maolona araka ny andry telo lehibe napetraky ny filoha Andrajoelina. Nahazo ny fonjabeny eto ankehitriny natolotra androany fonja manaja tanteraka ny zon'olombelona mazaka voafonja 5 ary misaraka tanteraka ny toerana hitazomanareo voeloka sy ireo miandry fitsarana. Natao anatsarana ny fitantanan-draharahan'ny fonja satria ny ao ambalatavoahangy dia 20% taona zao ny orenany ary tsy mazaka ireo voafonja ao anatiny tsony. Eto tsy hamita sazy fotsiny ireo voafonja fa azo fampiofanana sy omena fahafahana avida tena ara-tsakafo mba hiomanana izy ireo hiverenany olombanina eny anivon'ny fiarahamonina rahatr'izay. Efa anatin'ny andrana ara-teknika amin'izao fotoana izao ny fitaterana antaribina transport par cable ary ahatitra hatramin'ny 7 izao izany raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sekretera mpanjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Misy karazana maro moa ireo andrana ho atao mampitoy ny karanosy sy soarano mba ahafahana manitsy sy mametraka araka ny tokony izy ireo fampitaovana mampandeha azy. Noho izany tafiditra anatin'ny andrana ny fampandehanana sy ny fampijanonana ireo kabine na antsoina ara-teknika hoe réglage statique sy réglage dynamique. Mbola isy ihany koa ny fampandehanana kabine fiasana koatra ny kabine hitondram-pandeha araka ny fanazavan'ny sekretera mpanjakana mididiny tanàna vaovao. Mbola iroso amin'ny andrana kabine mitondra lanja mitovy amin'ny avesatry ny olona ihany koa. Namafisin'ny sekretera mpanjakana misana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana fa tsy mbola tafiditry ny herinaratry ny jirama ny teleferika fa ny groupe électrogène izay mipetraka isaky ny gara no ampiasaina amin'ny andrana. Intsakilany namafisin'ny ministra tompony andraikitra fa maro lafo ny fitaterina andrenivohitra ka mila mahay mandray ny fivoarana mponina ary efa miasa ho amin'izany ny fanjakana dia rahantsika ny fanampanjavana. Averiko foana zany hoe ny fanaovana fotodrafitrasa maharitra sy moderna ohatr'izao a dia tombontsoa an'ny malagasy sy ny taranaka malagasy rehetrarehetra. Isika rehetra miaina amin'ny amboteiazy a rehefa misy vahaolana voadinika miaraka amin'ny hitantsika mpamatsy folo ohatr'izao a nisy fanadidiana be dehibe reny tsy matotao azy dia ho an'ny malagasy rehetra io a ry aharitra hatrany amin'ny faramandimby
Katsereta itondre Tananarivo na maire io na zereta tody Madagasikara na président de la République io tsy président amin'izao fotoana izao tondra lefa andimy sy tantanan'ireny zavatra ireny izay tombontsoa izay ny jerevantsika azy vaholana tsara hoentina mito amin'ny fitaterana eto Tananarivo le izy satria tsy azony sainy eritreretina kosa aloha hoe mbola tena zazakely miana mandeha nefa nisy sy ny fima sy ny fibata efa misy sonnerie ireny efa tomobily efa lehibe de Tananarivo zao tsika miverina mankany amin'ny taxi bisikileta sy ny taxi moto zany hoe zay zavatra izay a fomba fijery amin'le hoe tokony ativenina ny atao maro lafo zany ny fomba fitaterana eto ao ny train urbain ao ny teleferika ao ny taxi be ao ny taxi moto a ireo ny mameno amin'ny fomba fitaterana tanàn-dehibe fa tsy tokony jerevantsika amin'ny lafiny hoe zao ny priany a satria amin'izao fotoana zao nge resahako foana fa hatramin'ny 4000, 5000, 20000 ariary ny taxi moto nefa atao amin'ny teleferistika mety mbola latsaka lavitra an'izany ary misy ny olona lazadininareo fa ny olona ao amin'ny hôpitaly Ravoangy sy Befilatanana anaty bary a namody amin'ny arivo mila sécurité na ny olona mpiasa amin'ireo orinasa ireo ny olona mpianatra na ny olona ataontsika hoe andavanandro fotsiny fa misy mamaika anao hiditra biraom-panjakana ianao na anenjika any afaka mampiasa an'izany daholo na dia tsy isan'andro ary ary farany averiko foana hoe natao amin'ny malagasy rehetra izy satria zahay efa miteny an'izany ny filoham-pirenena ary za koa anatin'izay hanome be gratuit anarivony maro zahay ho an'ny olona tsotra sy olona sahirana mba hahafahan'ny olona mahafantatra hoe ay azo atao zany a ary zao zany teleferika zany a azo atao zany a ho fanampiana ny malagasy araky amin'izao taona omaly efatra amin'ny roapolo mai efatra amin'ny roapolo sy roa arivo ny sekoly miaramila pirenena sy mibi ao Fianarantsoa izay nankalazana tamin'ny lanonana miavaka nandritra izany ko moa nanehoana ambany faneva ireo mpianatra klasy faharoa misa efatra amin'ny dimampolo mirahalahy andihany vaovao misalotra ny anarana hoe fanjava miaro volatsiferana no hitondra ny andiny dimbavao sehatra iray lehibe miantoka ny fivelalan'ny olombelona ny fanovozam-pahalalana mitondra amin'ny fampandrosoana isan'ireo manome lanjany sekoly miaramila pirenena izay manefy ireo tanora zazalahy ho vonona sy ho vanona taniketsa ny firenena sy ny foloalinda araka ny soatoavin'ny sekoly dia manandanja amin'ny fiainan'ireo mpianatra sady mariky ny fidirana amin'ny fiainana sy ny fiofanana miaramila ny fanehoana ambany faneva nitarika ity lanonana fanehoana ambany faneva ity ny kômandin'ny sekoly ny kôlônely Indramanoro Obindraza Donatien narai ny fanaovana batema nataon'ireo mpianatra zokiny ny fotoana ary nandritra izany no nametrahana ny marim-pamantarana amin'ny lokomena teo antsorika ireto mpianatra andihan'ny fanjava ireto mba ho fampirisihana hatran'ireo mpianatra manovy fahalalana ao amin'ity sekoly ity dia notolorana fankasitrahana manokana ireo izay mendrika no mafisy ny minisitry ny foloalinda fa zava-dehibe ho an'ny tafika malagasy hatrany fikolokoloana ireo tanyketsany foloalinda ireo mba ho tonga olombanina mendrika ho andry ny firenena rahatr'izay tsy mitsaratra mivoatra ny fampianarana sy ny fitaizana ireo ankizy hoy izy arak'izany dia notolorany ministera tablete ireo mpampianatra ho fankasitrahana manokana azy ireo amin'ny ezaka taony avy ampitana fahalalana ho andreo ankizy matso nandraisan'ireo ho lafy rehetra anjara kosa no noentina namaranana ny lanonana fa any amin'ny faritry menabe kosa indray anarivo n'ireo dali ny lavolefina ao amin'ny faritry menabe ny volana aprily lasa teo taoriny paikady nety ny lieutenant colonel faneverson ony mihary nampandrina fahalemana iny faritra mena amin'ny fakanan-kerina sy ny alatrombo teo aloha iny ankehitriny raisina an-tanina manokana n'ireo dalo ireo iveriny indray eo anivon'ny fiarahamonina misy amin'ny alalan'ny famerenina azy eo amin'ny setriny fambolena hitantsika atao anatin'ity fanadidiana manokana ity ny fiovam-piainan'ireo dahalo ho amin'ny faritry menabe arahin'ireo paikady izay napetraka ny kolonel faneva misa dimanjato sy arivo eo izy reto dahalo ny lavolefiny izay antsoina hoe tanora aro ny vahoaka ankehitriny avy amin'ny kômina enina atao anatin'ny distrika ny morondava faritra menabe ny fanadiovana ity lakandrano mirefy enina kilometatra eto Bedimaky kômuny Bemanonga distrika ny Morondava ity no asa ataon'izy ireo asa izay rano vinavina dia anatsara ny vokabary fa indrindra ampitombo ny velaratany azon'ny tatsa ovoleneto
Raha iverenana, hatramina tongavan'i Colonel Faneva nivolana febroary lasa teo, nampandrintany teto amin'ny faritra Menabe, izay faritra mena teo aloha tamin'ny fakanakeriny sy ny alatromby no nilamina hatramin'ny 5700 ny faritra. Ady tamin'ny famongorana ny dahalo no natao teto Menabe, fa tsy ady amin'ny asan-dahalo hoy ny Colonel Faneva. Voalohany aloha tsy mora miady amin'ny dahalo, ary tsy nahafantatra Menabe taloha, na tany Ambosary, na taloha tany Ambosary, salamizany. Toerana mamay be zany, matoa efa nisy opération dia rehefa tena jerena le izy, le dahalo mila hery loha. Salam, acte pastoral angamba fiteniko anazy, manala de vola izy. Manisy va be? Miala miala tombo, manisy taitaitra salamizany fa miala de vola. Inona ny antony? Izany hoe mila mametraka herinao anao mihoatra an'le ao. Anatin'le devoly hitanao mafy io zany, salamizany. Ny fandresen-data zany de mila langage commun iarahan'ny olona anankiroa na zavatra anankiroa fampiresaka. Zay ahoana fomba hitady amin'ny langage zay ahafahanao mitsofoka amin'ny cro de dahalo, atao hoe le troupe de dahalo, de a partiran'ny fahaizanao fampiresaka samy mafimafy eo no ahafahanao misintona afinity izay fahasaliako mitarity akoa sitanao mitondra karta koa raha ataoko mitondra elema angamba zato lahy ary zato lahy no ampiasa ohatra amin'izay angamba raha bendrindra folo raha bendrindra no eto satria tsy dia any amin'ilay famonoana tanjona fa ilay fandresen-dahatra. Nitondra saina fotsy ireo dahalo vokatry ny paikadiny eto ny vondro tompile ovan'ny zandarimari Menabe. Anarivon'izy ireo no naneo izany namakivaky ny tanàna ny volana aprily lasa teo. Ny dahalo niova fo hoy ny fanazavana fa nilavolevon'izy ireo noho ny tsindry avy amin'ny zandarimaria. Voalohany le izy tsy sarotra be aloha teneko hoe niova fo ary matetika dia tena tany antsimo dia nefa tsy possible ho azy zany niova fo zany. Lasa manome garantie pokaty ho an'olona le raha ohatra zany tsy niova fo zany sarotra zany. Zanaka ohatra nangalam-pihinana tamin'ny maly. Androany izy vofona aminao, papa iaho tsy izy nanana tsy angalam-pihinana tsy hoe niova fo ve ny zanako. Dika zay tsy possible zany fa mila avolefina noho n'ilay teneko zao somary biby mena be noho izy a dia nilefitra ka jerefajerevona izy hoe maro be ka le todahalo reny taloha dika zay zany aleo tia tsy possible nanamborana reto aby aby aleo a raisina atao mila avolefina. Arak'izany mila tansoriko ireo dahalo nilavolefina ireo tsy hiverenany amin'ny asa ratsiny intsony. Miasa amin'ny famerenana azy indray eny anivon'ny fiarahamonina ny Colonel Faneva amin'ny alalan'ny vaaolana lavitr'ezaka. Milavolefina amina dia aleo koa nefa tsy manaraka ratsy a satria fantany hoe dimy navolaka anazy eo le problème ka kito mama zany ohatra hoe saratra miala re dia mety ivela izymena iny. Inona ny problème? Fa ny azoko atao anoizana zany dia voalohany mametraka doctrine. Sarantany tsisy mametraka doctrine. Ity ny lasitra anaovako anazy. Ity ny principe. Dia manao ny réinsertion sociale. Tsy maintsy devoiriko zay manao réinsertion sociale. Anaovan'iny satria rehefa mamboly matetika izy a, rehefa miaina fahazarana hialan'ny ratsy zay da rehefa occupé izy, rehefa responsabilize izy, dia manino miadiny tsikelikely ilay acte ratsy. Fa mahatonga anazy mangatsiny noho izy donanam-pôly le fainéant. Antony nametrahana azy ireo ho tanora aro ny vahoaka. Tsy izy ireo ihany anefa no mila tantsoroka ho ny fanazavana fa ny olom-pirenena ihany koa ahafahana mametraka ny fandriam-pahalemana maharitra ato amin'ny faritra Menabe. Ny fanabeazana ireo vahoaka ny lalàna tokony ho fantany izay andraikitry ny zandary raha ny fanazavana. Manabe vahoaka ampahafantarana ny vahoaka ny lalàna misy satria inona ny antony? Ny zara misy 30 isan-jato ny malagasy no mamaky teny sy manoratra. Ary amin'ny 30% firy amin'io no mahay mamaky teny frantsay. Nefa code pénal ampiasana tena frantsay ny Cameroun teny eo. Ny décret mivoaka presque teny frantsay foana fa tsy misy teny gasy. Dia ho ahoana zany ireny? Ireny rehefa miaritrika labara, dia manabara eny amin'ny fampanaovana zany tampitanana ny fampanaovana ny tribunal. Nefa tsy mahalala lalàna akory. Dia tsy mba manoko teny ihany ve hanambotra olona tsy mahalala lalàna? Dia ahoana fanabeazana azy? Dika zay mila mpalevina ireny, mila fenoana ireny. Amin'ny lalina aminao anazy dia mila mpafantarana vahoaka ny lalàna manan-kery. Hoe izao anie ny lalàna e! Manabe vahoaka zany ny lalàna fanentanana. Ho an'ny Menabe manokana raha ny antotanisa, zandary iray no misana olona 20-70. Mba ho fiantohana ny fandriam-pahalemana arak'izany no isiny tanamaro ny fandriam-pahalemana anatanterai ny zandary ny fisafonina. Ny antoka fandriam-pahalemana. Ahoana ny etovan'ny zandarimeria zany?
tsotra be zandarme tsy ampianisa tsy afaka hipetraka isatokantrano izy tepotranon'olona na hanaraka an'ilay olona tsirairay avy amin'yroapolo telonjato tsy possible zany de zay ahoana fomba atao anazy mila manao fisafoana sa ina moa zavatra mahatonga zay fisafoana zay natao mba hahafahana mievalue na koa asa-pahitana tokoa ve fa tena miaritra any mipaka any amin'ilay fiainan'olona ary rahan'olona ve le fanentanana ny lalàna natao teo mbola efa mitondra karatsy tokoa ve ny olona mandehandeha any efa manana kopia ve le olona efa maniditrano ve le olona efa ombara ve ny omby efa misy taratasy ve ny omby efa misy taratasy ve ny basy de arahana maso hoe tena tanterahanyza rehefa nampianasa ny voalohany faharoa nanara-maso fahatelo mbola hita ihany fa misy ihany miakatra varavarankely na mandika lalàna dia ny fahatelo hoe assuré l'application des lois et règlements miantoka ny fampiarana ny lalàna manakaiky faritra menabe ofitaratra amin'ny fandriampahalemana miantoka ny fampandrosoana no tanjona ranonao mafisy ny kolonely faneva kamandy ny vondro tompom-pileovan'ny zandarimaria menabe fa voafidy ho mpikambana mandrafitra amin'ny biro ny fikambanana iraisam-pirenen'ireo ben'ny tanàna mampiasa sy miteniny eteny frantsay ny filohan'ny delegasiona manokany tanàna Antananarivo Andriamatoa Richard Ramanambitana izany dia nandritry ny fivoriambe ny IMF izay nandraisan'ireo ben'ny tanàna sy delege anjatony avy amin'ny firenena samihafa anjara ny fahaefatra amby roapolo ny volana mey teo tao Lausanne Suisse nitarika ny delegasiona miatrika amin'ny fivoriambe fahaefatra amby efapolo na ny fikambana iraisam-pirenen'ireo ben'ny tanàna mampiasany sy miteny teny frantsay any Lausanne Suisse moa filohan'ny delegasiona manokana tanàna Antananarivo Andriamatoa Richard Ramanambitana nanomboka ny roa amby roapolo mey teo hatramin'ny omaly miaro filatsiferana no hitondra ny andinindinim-baovao misy fitombefolo ireo mpikambana voafidy andrafitra ny birao ny fikambanany iraisam-pirenena ireo ben'ny tanàna mampiasa sy miteny ny fiteny frantsay IMF ka anisan'ny voafidy andrafitra izany ny filohan'ny delegasiona manokany tanàna Antananarivo Richard Ramanambitana nanomboka ny roa amby roapolo mey hatramin'ny omaly no nanatrika ity fivoriambe IMF tao Lausanne Suisse ity ny filohan'ny delegasiona manokany tanàna Antananarivo Richard Ramanambitana sy ireo delegasiona malagasy miaradia aminy ahitana ny ben'ny tanàna Antsirabe ny solotenan'ny kommunina Toamasina ny solotenan'ny sehatra Tsimiankina Gael Place izay mpitantana ny orinasa STCV ary notolorana ny prix de la femme francophone nandritra ity fivoriana ity noho ny fikolonan'ny tontolo iainana tamin'ny alalan'ny fananganany orinasa izay manodina ary mamerina ho azo ampiasain'ny indrindra fako io mahatratra dimanjato isa ireo ben'ny tanàna sy mpitantana kommunina miatrika ity fivoriambe tao Suisse ity ity fivoriambe ity dia vovona ny fanakalozana sy fampiresahana ho an'ireo vondrom-bahoaka paritra itsinjara-pahefana an'ireo firenena amin'ny teny sy mampiasa fiteny frantsay tao anatin'ny fiarahamombinantoka stratejika eo amin'ny IMF sy ny vondrona eoropeana ho an'ny delegasiona malagasy kosa dia fotoana iray ahafahana mizary ireo traikefa izay nahitam-bokany fa ihany koa makatrakefa amin'ireo tanàn-dehibe hafa mandray anjara miainga amin'ireo lohahevitra mifandraika amin'ny vehivavy ny fanatanjahantena ny fiarovana ny tontolo iainana ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana ny angovo fa ihany koa ireo zava-baovao eo amin'ny sehatry ny teknôlôjia ity fivoriana ity ao anatin'ny fampafantarana ny madagasikara influenceur malaza eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena misa folo no tonga eto amintsika amin'izao fotoana izao manodidina ny efatra tapitrisa ireo mpanaraka azy ireo izay andrandraina fa isiako mivantana amin'ny fitombony ny mpizantany ho avy eto amintsika ny fitsidihan'izy ireo eto madagasikara fandresena miraisy Yves Janel no hitondra ny antsipriam-baovao Antananarivo sy Nosibe no ampafantarina manokana amin'ny alalan'ny influenceur malaza eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mandritry ny herinandro influenceur avy amina firenena maro samihafa toa ny France, Pologne ary Afrika Atsimo izy ireo amin'ny alalan'ny Facebook, Instagram ary TikTok no ampafantarina ny Madagasikara efa mahatratra mandidira ny efatra tapitrisa mpanaraka ireo influenceur malaza ireo promotion de la destination ozy isytsika ahafahan'ireo influenceur
Efa nandeha nitsena ho an'ny fetin-dreny tamin'ity taona ity ho ireo mpivarotra mandray anjara tamina hetsika ara-barotra androany. Ireo kiraro sy akanjo ary poketra moa niakatra ny fantsifana azy arany fanazavana. Raha toa kosa ka somary nidina tamin'ireo kojakoja elektronika sy ny haingon-trano. Mazava kosa raha ny fanadidiana fa efa raiky tapisaka amintsika malagasy ny fanolorana fanomezana rehefa vanim-potoana ny fetin-dreny tahaka izao. Sasylvain Antoniana Martina ary Setra Andriana Abo no nanangony izay vaovao izay. Karaza kiraro natokana ho an'ny vehivavy fa indrindra ireo lamodin'ny vaninandro mangatsiaka no nandrakotra ireo tsena ho an'ny dedy Mahamasina androany. Ny mpanjifa dia tsy iza fa ireo nitady fanomezana ho an'ny fetin-dreny ary tena betsaka izy ireo ny tonga dedy ny fandrombaka ho ireo mpivarotra. Nanokana nanodidina ny 5,000 ariary hatramin'ny iray hetsy ariary. Ka raha hoanina tamin'ity aloha atao hoe tsara ny tsena, nety a, betsaka ny olona tonga teo taminay izany nanjifa. Ny anina izany no amin'izao andro satria ny andro amin'izao fa mangatsiaka ny botsy izany no hoe somary mandeha kokoa izany, izany hoe kiraro eo abie kokoa izany a, azo lazaina fa tena nandeha koa raha tamin'ity. Mipoketra aloha tamin'ity a, izany hoe somary efa nisy maromarany teo fa somary hoe efa vitsivitsy kely izany. Nandeha tahaka izay ihany koa ny tsena ho an'ireo mpivarotra kojakoja ao an-tokantrano, ny haingon-trano ary ireo kojakoja takosia izay nanamarika rehefa fetin-dreny toy izao. Tsy dia nahitana fiakarana firy amboarina tamin'ny taon-dasa ny vidiny entana ety an-tsena ho ireo mpivarotra. Ny tena nandeha moa izany a, ny kojakojana renim-pianakaviana toy ny porte-assiette, ny article na ao an-dakosia toy ny famoasana tongolo gasy, le hoe ao an-dakosia any renim-pianakaviana mihitsy ny tena nandeha toko. Somary niakatra kely izao ny vidiny toko. Kojakoja an-dakosia izao 5,000 ariary ka hatramin'ny 100,000 ariary. Tamin'ity fetin-dreny ity, ampolon'ireo hetsika ara-barotra ny sitrahan'ny mponina Antananarivo samy manodidina. Efa tena raiky tapisaka amin'ny kolontsain'ny tokantrano maro eto amintsika ny fanolorana fanomezana ho ny mpikarakara ny hetsika. Satria tsika moa izany voalohany indrindra ny eto Madagasikara, ataontsika hoe eto Antananarivo a, izany fetin'ireny izany tena malaza be izany ary tena hoe tian'ny olona maro izany. Mavesatra kokoa satria manomana mihitsy, misy ny olona tena efa manomana mihitsy hoe zahay dia andeha vidy kado fetin-dreny, tena efa misy efa ankohonana mihitsy, tena efa manomana na mety hoe miara-bola ary ao anatin'izay satria amin'ny hoe tena hoe ny reny moa izany tena fototra indrindra moa izany amin'izao, eny na hoe mitovy ihany moa ny zoany lasy ny vavy fa ny vehivavy ny tena mahita zavatra hafa ihany mamy. Raha mpitso andro ny fetin-dreny, mbola mitory ho hetsika ara-toekarena sy ara-kolontsaina eto Antananarivo renivohitra. Manasa antsika kosa hanaraka ireo vaovao ny fampielezan-kevitra. Amin'izao akatoky ny fifidianana solombavam-bahoaka izao, tsy mijanona ny miona sy mitafamponina ny kandida Augustin Andriamananoro. Nitsidika ny sambaravarina sy ny elakelatra ny nakasina sy andotam-penaka ny kandida laharana fahaefatra sy mpiray lisitra aminy androany. Tsy hisy ho diso anjara nyboriboritany voalohany hoy izy nandritra ny fandalovany teny an-toerana fa hoenoana daholo ny etahitany rehetra. Efa ny anompony nakasina ny kandida laharana fahaefatra Augustin Andriamananoro tao anatin'izao fampielezan-kevitra izao ary mbola mitondry fiainoana izany. Mahalala ny laharam-pahamehana amin'ireo toeran'ireo ity kandidaty noho izy mipotra avy amina faritra iva toy izao ihany. Voalohany tena mampitaraina ny mponina ny fandriam-pahalemana, indrindra ireo eto amin'ny fokontany akasina sy andotam-penaka. Mamaolana arak'izay azony ataony kandida volomboasary laharana fahaefatra ka tsy nisalasala fa nanolotra jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro lampadaire solaire miisa 7 atao amin'ny elakelatrano eny an-toerana. Olan'ny mponina eny amin'ny faritra iva ihany koa ny aratsena ny lalakely miditra amin'ny tanànana izy ireo raha ny fitarainana hatrany. Efa misy ny lalana an-dalam-panamboarana nanomboka ny roa herinandro izay ny antohan' Andriamatoa Augustin Andriamananoro sy ny mpiray lisitra aminy ka vinavinaina ho vita amin'ny 25 volana Mei ho avy izao raha ny fanambarana. Misy ihany koa ny lalana vonjerena ary ho amboarina ihany koa hoy Augustin Andriamananoro. Fanomboana sy santatra ambavarano ihany izao ho ny kandida laharana fahaefatra fa mbola maro no avy rehefa tonga eo amin'ny
toerana mahasolombavam-bahoaka azy izy raha nambarany ka ampita araka ny tokony ho izy raha hoetahetan'ny vahoaka rehetra ny alevo ampanatanteraka ary iady mba hanatanterahan'izany. Falifaponina na ian'izany ary nanome toky fa anao be fiavy amin'ny 720 mai izao androtsaka ny laharina fahaefatra Augustin Andriamananoro ao amin'ny boriporitany voalohany. Tsy salasalana ny podro ary mendrika aza reto ny toerana mahasolombavam-bahoaka azy raha ny zavatra efa nataony sy natombony onimponina na dia tsy mbola mpisalotra saboady akory aza. Rakotra volomboasary ny kianjana Bobotanana ary dia olona tao anaty fehetanam-po faharesen-dahatra tanteraka ary ampitiavana no tonga teto. Iaino ny kandida Lantra Kotomanga no antondia ary ampiseho ny mponina fa manohana azy amin'ny Bobotanana ary manome toky fa metraka solombavam-bahoaka Irmara roa ny eto amin'ny Bobotany faharoa ao amin'ny antenimiera-pirenena. Ity zanaparitra anatin'ny fokontanina Bopo ity izay nisitraka fanamboaran-dalana taorian'ny ady sisika nataon'ny kandida Lantra Kotomanga tamin'ny mpanatanteraka sy ireo mpiray ombin'antoka amin'ny Madagasikara ary dia mbola itoy ny asa rano nambarany amin'ny fanamboaran'ireo lalakely. Hiazakazaka ihany koa ny fampisitrahan'ireo tetikasa sosialy, ny fitsinjovan'ireo tanora sy maro hafa. Ka resy lahatra raha ny ety Ambohipotanana fa ny fiaramiasa amin'ny solombavam-bahoaka miaradia amin'ny fanatanterana ny politika mpanjakana no vaaolana amin'ny fanafainganana ny asa fampandrosoana. Nandritry ny fandraisam-pitenena ihany koa no nanamafisan'ny kandida laharana fahatelo amin'ny bileta tokana Lantra Kotomanga fa efa tapitra voatety avokoa ireo fokontany eto amin'ny Boriboritany faharoa tao anatin'ny roa herinandro mahery. Voaray ireo fitarainana sy fangatahan'ny vahoaka ary itondra marina ireo etaety ireo ny lisitra. Horen'ny mpanatanteraka ho afaka molavola tetika asa amin'ny alalan'ny siady sy iarahana miasa amin'ireo mpiray ombin'antoka. Izany no tena fomba fiasa hoy izy fa tsy fanompoana hevitra toko politika, ny fifantohana amin'ny fanenjehana sy ny fankalanina ary ny fanakorontanana. Tsy mitsanga menatra ireo vahoaka mpanaradian'ny volomboasary eto amin'ny distrika Antomasina voalohany. Mitohy hatrany ny fitetezan'ireo boriboritany sy fokontany Antomasina izay iarahana amin'ny kandida lalana fahatelo natolotry ny vovonana Irmara na isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina. Teto amin'ny boriboritany tanambao fahadimy no nanohizana amin'ny fampielezan-kevitry ny kandida lalana fahatelo. Efa ela no nangetahetany anamboarana lalana tanambao fahadimy izay mampitohy eo amin'ny Maristopka hatreny bazary Tanamakoho ireo vahoaka ety an-toerana. Anisan'ny fangatahana nataon'ireo vahoaka tamin'ny kandida lalana fahatelo izay tarian'i Ramatoa Narma Mirma na Mama Jeune sy ndry Matora Fitson Richard na Zamanjaza ny mba hanamboarany ity lalana ity toy ireo izay efa natao tamin'ny fokontany sasany teto Tomasina. Porofo mivaingana ary azo tsapahitanana ny fahavitan'ireo lalana beton sy pave namboarin'ny Mama Jeune na Zamanjaza teto Tomasina hoy ireo vahoaka tetỳ an-toerana. Solombavam-bahoaka vonan'ny asa ary antenaina fa hitondra fampandrosoana ho an'ny Tomasina i Mama Jeune sy Zamanjaza ary mbola vonan'ny amita ireo izay mila fanovana trany ho tombontsoa amin'ny vahoaka ny Tomasina izy ireo. Teto amin'ny fokontany Mangarana, vakiparitra 17 no namaranana ny fitetezana ireo fokontany sy boriboritany raha ho an'ny Tomasina. Voromaro ireo vahoaka nanotrona ny kandida mpandresy ary vonany anao podro ho an'ny kandida natolotry ny vovonana Irmara. Miaradia ary manohana trany ireo kandida natolotry ny vovonana Irmara ireo ray aman-dreny sy antoko politika maro. Anisan'izany ny Prime Ministra lefitra teo aloha Piero Rajaonarivelo, ny ministra teo aloha Paul Rabary sy ireo lehibe mpitarika fikambanana miaradia sy manohana ny kandida natolotry ny vovonana Irmara. Mama Jeune amin'ny fanampy amin'ny Zamanjaza tonga dia action amin'ny fampandrosoana ny Tomasina. Ny atrika ny fifaninanana isan-tsekoly androany ireo tanikesa ny taranja eseka eto Madagasikara mahavelom-bolo hoy ny federasiona satria hita fa manana lenta ireo ankizy sy tanora. Ny eseka izay efa irosonina ny sekoly maromaro eto Antananarivo renivohitra ny fampiofanana sy ny filalaovana azy noho izy io manaitra ny fanarita-tsaina sy manampy amin'ny fahazahoana ireo lojika matematika. Sa Sylvain Antoniana Martinary Setra Andrianabo no hita tany antsipriambavao. Samy mifantoka,
samy mikatroka ireto ankizy latsaky ny valo taona hatramin'ny enina ambin'ny folo taona ireto. Misa efapolo sy roanjato izy ireo no nifaninana teto amin'ny gymnase Ankoay Ankorondrano androany, nandritry ny fifananana iray sansekoly no karakarain'ny federasiona. Fotoana izay ahafahan'ireo ankizy mizatra fiatrehana mivantan'ireo mpikatroka sy manatsara ny fahaizana miatrika ny fifaninanana. Tournoi interscolaire ny tena vohizina moa anatin'izao fifaninanana izao a, mba ahafahan'ny ankizy a mahita ny fahaizany a, satria ny zavatra tsapanay ao anivon'ny federation a, de misy ankizy a mahita ny tenany hoe mahay be izy ao anaty ekôla ray a, dia nefa mety mbola tonotono ny voany a, de zay ny antony isy ny rencontre interscolaire ohatra zao a, de ahafahan'ny ankizy mifandray ihany koa moa zany a, mba afaka mety hoe milalao en ligne izy a, satria efa misy ny jeu d'échec virtuel ihany koa. Ny taranja échec izay isan'ny vohizina amina sekoly maro eto Antananarivo amin'izao fotoana, satria dia misy akony amin'ny farany tantsain'ny ankizy ny fifehezana azy io, mahatonga azy ihany koa ho tia karokaroka. Fa ny tena tanjonay a dia manampy ny ankizy a amin'ny fianarana, manaiky fa io no tanjona hoe mba hitanay a ankizy a manana niveau a mba afaka miatrika compétition na au niveau international a, fa tena hoe manampy any ankizy a amin'ny fianarana matematika sy ny langue hafa, satria raha ohatra ianao zao te andalana jeu d'échec ohatra de tsy maintsy mahay teny anglisy ohatra, de zay zany a mampianatra échec a anaty école a, de efa mampirisika sady any ny ankizy a hianatra ny teny anglisy ohatra. Ny atrika ity fifananana interscolaire atao amin'ny sokajy kategoria spesiala moa ireo ankizy efa tsara filarana eo amin'ny taranja sy mpiatrika ny tompon-dakan'i Madagasikara. Teto ihany koa ireo ankizy sy tanora isolotenan'i Madagasikara amin'ny championnat d'Afrika eo amin'ny taranja échec atsy Johannesburg ny volana jona ho avy izao. De izay koa no namarana antsika izao fampalalam-baovao amin'ny teny malagasy izao, ary metrahako ny mandrapitafa indray aza tonoana aoriany ny vaovao amin'ny teny frantsay no anarahantsika ny horonantsary Darkness Hoffman izay arahantsika atao fahitalavitra viva mametraka ny velomy indray ary. Vao maraina tamin'ny valo ora maraina teo, efa voromaro manolona ny tranobe ny serasera sy ny kolontsaina akory almangarivotra mahajanga ireto ray aman-dreny nanatitra ny zanak'izy ireo hiatrika ilay kastinina lehibe tontosainy ny viva Madagasikara hifantenana ny lavoador eto mahajanga. Natomboka tamin'ny fanomezan'ny tompony raikitra toromarika rehetra sy ny tsara ho fantatra izany taoria kelin'izay raikitra ny fifantenana. Afaliana, ranomaso, fitentenana no namenin'ny endrik'izy ireo niatrika ireto mpitsara. Azo lazaina ho efa tsara fiomanana ihany koa nefa ireto mpandray anjara ateto mahajanga ireto. Tena somary matahotahotra fa alefa foana na inona zavatra misy eo na inona, alefa foana sady jumiko ohatra mampatahotra be ilay paozy na iny, somary be tahotahotra ihany. Tena faly fa mbola tsy mahazo mitsoka aloha zao satria raha betsy mbola mifaninana koa amin'ny zaza maromaro, tsy maintsy ambony foana zany moraly hoe tafakatra foana ty. Tena mampitantana be zany le tamin'ny fonomana, fa le fanakatra te zao de efa tsy mitantanatra. Tamin'ny fonomana zany efa elaela ihany zany nomana satria mbola tamin'ny mois d'avril zany zay efa fitsanavana de efa nomana tsara zany za zany de manao repetition foana zany zay izy isakariva. Efa nanao tamin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo, tamin'izany tsy vao homana tsara le nanao concours tamitamboka be fa niezaka ihany nikotrana nihira namonjy ireny concours sasatsasa ireny de nanatrika tany amin'ny koraly de zay zany niezaka mba nafako niakatra tamin'ity. Tamin'ity andro voalohany ity tonga nanohana azy ireo ihany koa ireo ray aman-dreny,
Izy ireo izay mankasitraka ny fandavatenan'ny haino aman-jery vivay eto Madagasikara nanome tosika hatrany ny zaza malagasy anana sehatra tahaka izao ahafahana maneho ny talenta miafina any anatin'izy ireo. Tsy adino aloha misaotra ny vivay izay angady nanana sy vina hitana ity hetsika ity la voie d'or ity ary tsy natao ho an'ny majangarery fa manerana Madagasikara ahatonga ireo ankizy amoaka izay talenta izay nomena omenjanahary azy de samy hanana anjaramasoandro reo zay ankizy manana talenta de isaorany vivay mamoaka izay talenta zay. Misaotra betsaka amin'ny fananana de misorita amin'ny ambonimboko koa zany zay rehetra fandaharana taonareo zany fa tena mahafinaritra. Natomboka anio sabotsy fa 25 volana mena fifantenana ny La Voix d'Or tety Mahajanga renivohitry ny faritry Boeny. Raha ampitso kosa no fantatra ireo voafantina isolotena ny faritra any andrenivohitra izany rehetra izany anefa ho arahinao tsy ho ela ao anatiny Le Quotidien La Voix d'Or eto amin'ny televiziona Viva Madagasikara. Mpifaninana miisa 850 mianadahy no nosoratra anarana tamin'ilay fifaninanana Aseto le chef izay karakarany Viva Madagasikara. Nandroany maraina dia tonga teto amin'ny Shamsha Hotel Lavoko ireo mpifaninana. Nanomboana ny fitsapahana voalohany natao tamin'ireto mpifaninana ireto dia ny famaliana fanontaniana mandritra ny 8 minitra ary izay mamarina no tafiakatra amin'ny dingana manaraka. Mbola mitohy araka n'izany ny fifaninanana Aseto le chef eto Mahajanga. Marina fa voasamba no nisy an'ity fifaninanana nahandro ity tamin'ity taona 2022 ary eto Mahajanga no atao famaranana ny Aseto le chef ary efa nialany no solotenany Antananarivo, Tamatavy, Fianarantsoa ary Antsirabe.